Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Ankafalina indenyo arapana chikereta panaraka chitapaka ntv.com asradio.com lekere la foa de Madagascar. Anio alaka misy fatery mefolo volana mefatra mefolo mbroa rivo no nanovana ny fanambarana ofisialy ny fanadiadina nasionaly makasika ny fidirana tanora eo amin'ny sehatry ny asa na ny lancement du rapport de l'enquête nationale sur la transition des jeunes vers la vie active ETVA. Ahita nandritra izany fa tena marefo tokoa raha ny taha pidirany tanora eo amin'ny sehatriny asa na ny makasika ny asa ataon'izy ireo amin'izao fotoana izao. Nisy ny fanazavazavana izay nomeniny andriamatoa Christian Tsay talehan'ny birao pirenena ho an'ny OIT eto amin'ny ranomasombe indianina. L'économie informelle no misy azy ao anatin'izany ny asa fitadiavam-bola ohatra ny varotra madinidinika zany rehetrarehetra zany mitsapa fa tsy fanentina na dekely mihitsy a amin'ny fahaizana na ny fahaizamanaony na ny fianarany fifanany vatoriny zany a ny tanora malagasy amin'izao fotoana zao. Ny vaaolana rosinay dia maromaro. Ny voalohany a dia zay mieritreritra fa mila viana pirenena apetraka eto Madagasikara. Raha ohatra tiana ny tondrana vaaolana amin'izao fiantraikan'ny fiantrana eo amin'ny fiainan-tanora zao a mila vinam-pirenena zany hoe la vinam-pirenena dia ilaina ny tompona andraikitra rehetrarehetra mba hitondra vaaolana eo amin'ny sehatra ny fampinanasan'ny tanora. Zany vinam-pirenena zany a dia hitarika atsika zany a amin'ny fametrahana drafim-pirenena natao fampinanasan'ny tanora. Drafim-pirenena zay a netretray dia miankina drafitra amin'ny ankohona anakitelo lehibe. Ny voalohany anatin'ny drafitra ao anatin'izany dia ny hoe tokony apetraka eto Madagasikara ny fampidirana eo amin'ny sehatra ny asa tanora mety matratra any amin'ny 100,000 jeunes eo amin'ny sehatra ny santé, ny éducation, ny nutrition, ny sécurité sy ny gestion des catastrophes na secteur privé dia anaovana mambarandasy mba hahafahan'ny sehatra tsy miaka amin'ny fanjakana secteur privé zany a amaha tsikelikely a ny sakana izay tsy tafidirany tanora any amin'ny sehatry ny asa. Sakana ao anatin'izany a dia ny mikasika ny hoe expérience professionnelle na ny mise à l'échelle avariny tsy mety tapitra reny zany. Ka ao anatin'izany koa tokony amparany tombontsoa azon'ny mpampiasa dia tokony atokany manokana ao anatin'izao fiainanany firenena zao amin'ny fampidirana anasany tanora. Zay rehetrarehetra zay a no mitaky io izahay hoe raha anao ezaka ny sehatra tsy miankina fanjakana dia tokony anao ezaka koa ny fanjakana ny ezaka andrasina aminy amin'izany dia ny hoe ahoana no amahana tsikelikely ny pression fiscale zany hoe ny reny contrôle fiscal reny fiscalité ambony de ambony zay mianjady amin'ny orinasa tsy miankina fanjakana. Zay rehetrarehetra zay a no vaaolana entinay a mba hahafahan'ny tanora afaka miditra ao amin'ny sehatriny fantany azy a ny eo amin'ny sehatrany tsy miankina fanjakana tsisy fandraisana anjara mavitrika fotsiny avy amin'ny sehatriny tsy miankina fanjakana zany hoe somary ahenany kely zany a ny benefisiny a mba hahafahany mampiditra ny tanora amin'ny sehatriny asa. Ny eo anivon'ny hoe banky sy ny institution de microfinance tsisy contrepartie financière zany satria mila mametraka fotsiny izy a produit maromaro a mba hahafahany tanora tafiditra amin'ny sehatry ny fandrarana madinika sy salatsalana. Ny ilana vola dia ny fampidirana anasa ny tanora eo amin'ny sehatry ny fampianarana ny fahasalamana sy ny fandriam-pahalema sy ny sisa ny sisa. Zay mieritreritra fa ny zava-misy a no natsapana fa eto Madagasikara ny tsy fahatombonana eo amin'ny lafin'ny fitantanana ankapobeny a dia misy fiantraikany matratra any amin'ny 100,000
ni akaretrenena 10% de PIB. Raha ohatra izay manao ekonomia eo eo amin'ny 300-400 millions de dollars isan-taona. 300-400 millions de dollars zany dia fantsika mampiditra 100 000 jeunes eo amin'ny sehatra miasa isan-taona.